Miaraba, tupku. Aluana naran on video, de manasanao, yabone, manasichaka tupku. Nivunjuna nanatateraka fivoriana ny rana androany ireo mpivarotra rehetra manerana an'Antananarivo nitadiavana vahaolana sy nampahafantarana ny zava-mitranga ataon'ny kominina ny amin'ny firosoana amin'ny fanomezana ny fitantanana ny sena eto Antananarivo ho ataon'ny orinasa tsy miankina SMGD. Eto izay dia manambara androany fa tafakatra 30 ny tsena ara-dalàna eto Antananarivo sy manaiky ny fisian'ny SMGD. Izay no voalohany izay. Manaraka dia ity. Teraka resaka be eto Antananarivo ny raharaha mikasika ny SMGD. Resaka privatisation ny amin'ny tsena eto Antananarivo. Ary raha nahita nareo tamin'ny herinandro, nisy sinema nandeha, nisy kisarisary nandeha, nampiteny dessin animé teto Antananarivo. Gaga izay le mpivarotra tena matianina eto Antananarivo. Voalohany dia izay manambara amintsika rehetrarehetra fa tsy mpivarotra ireny reny. Fa sary ny montena namboarina. Manaraka dia ity. Raha tena mpivarotra olo ireny izay miangavy mangataka hanentana ny olona misitsy amin'ny tsena 30 manaraka izao tolona izay tao mpivarotra eto Antananarivo izao. Afaka mba mijoro ve izy? Iza ireny olo ireny? Nambaran'ireo tompon'andraikitry ny fikambanany mpivarotra fa efa firosoana sahady amin'ny privatisation no atao amin'izao fotoana izao ka tsy hanaikatra amin'ny farany ny fitantanana izy ireo. Ny fitantanana dia efa hita mazava tsara amin'izao fa tsy mivantana any amin'ny kômina fa mandalo ao amin'ny SMGD izay vao makana any amin'ny kômina. Izay dia efa be dia be ny vaovao izay eny mpivarotra. Ao ny sasany milaza hoe 50% makana amin'ny kômina. Vola resantsika eto a 40% makany amin'ny SMGD, misy 10% manjavona ho alelalelany. Sasany ndray milaza fa 60% makany amin'ny SMGD, 40% makany amin'ny kômina. Ny zavatra ao ambadiky ny privatisation a io no manahirana ny mpivarotra eto Antananarivo izao. Tsotra ihany nenay, tsy manaiky zahay tompoko ny fitsanganany SMGD a hitantana ny tsena eto Antananarivo. Mbola fampahafantarana sy fanerana fotsiny ihany aloha treto no atao ho ny filohan'ny fikambanany ireo mpivarotra fa izy ny fiapetra raisina raha toka mizy.